Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny talata 25 oktobra 2022 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia 26 oktobra 2022 amin'ny enina ora maraina. Entanina hatrany ny mpampiasa ranomasina mba ho malina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, andrahoana mitsitokotoko, Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tendrony avaratra, an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2 faingo 4 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko, ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora na any amin'ny tapany atsimo. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray faingo efatra hatramin'ny iray faingo enina metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona ny any atsimon'i Farafangana amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho maina any an-kafa. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Nosy Varika, Mananjary ary Taolagnaro. An'Onjabe na Aery ny ranomasina, haavon'ny onja, iray faingo enina hatramin'ny roa metatra, hahatratra roa faingo valo metatra manakaiky an'i Taolagnaro. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, ho lalovan'orana tandrifin-drahona ny vao maraina, manakaiky an'i Taolagnaro. Hibaliaka ny masoandro ny any an-kafa. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora manomboka ny atoandro. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja manodidina ny telo metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana any Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny roa metatra, hahatratra roa faingo dimy metatra ny any atsimon'i Ampanihy. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Miovaova ny alina sy ny maraina. Adim-panonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny aotra faingo valo metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko amin'ny ankapobeny indrindra ny maraina. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, fa hiovaova ny amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho tony ny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Hanorana tandrifin-drahona amin'ny manakaiky an'i Nosy Be. Ho maina kosa ny any an-kafa. Ho avy atsinanana ny rivotra any avaratr'i Nosy Be ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra.